Araka ny fanampoziny, I Jean-Louis Robinson sy Era Jonarmampianina no hiatrika ny fiodinana faharoa ny 20 Desambra izao, andrasana kosa ny teny faran'ny fitsarana manokana momba ny fifidianana na ny CES. Tsy marina ny filazana fa nandray anjara tamin'ny fivoriana tany Maurice nantoeran-kafa ny kandida Ajo Andrianarivelo araka ny fanazavana manoloana ny mpanao gazety androany. Miandry ny vokam-pifidianana ofisialy avy amin'ny CES ity kandida ity, nilaza izy fa tsy mbola misy ihany koa hatreto ny fiorinana na amin'iza na amin'iza. Lantsina sy mpanivana, saingy tsy lany maro anisany volavolan-dalàna mahakasika ny tetim-pola-panjakana amin'ny taona 4 sy 2000. 20 indreo mpikambana 4 sy 13 tao amin'ny CET no tonga nandany ity volavolan-dalàna ity. Ary farany, isan'ny fototry ny lozam-pifamoivozana eto andrenivohitra ny permis Vorontsiloza. Nanao fanadihadiana manokana momba izany ny Bianco, misy ny fanarana maso akaiky ny tambajotra manao ity permis tsy ara-dalàna ity amin'izao. Raha ny vaovao iray, misy tompon'andraikitra iray tsy kombakomba amin'izany. Manasanao ary tompoko lahy sy tompoko vavy aharitra hatramin'ny farany. Trano ampilaminan-tsaina ve enao? Nataonao mihitsy sitolotry ny analogy ity, trano misy jiro sy rano mafana, zaridaina ary tonga ny fiara. Amin'ny vidiny tena mirary, misy efitra telo na efatra arak'izay ilainao any an-drano manilatra Antsirabe. Tarafidin'izao sahady ange ny hakantony rehefa ho fenoanao fanaky, raisaon-tanana no avinao. Tantsoa ny laharana 0302 05 910 56 na midira ao amin'ny tranokala analog.org. Andao hiara-nozona ny tananantsika. Sot anatin'ny fampalalam-baovao tompoko lasy tompoko vavy ampanajana no iara-pananao sy anasananao anaraka izany hatramin'ny farany. Vaovao mahakasika ny vokam-pifidianana avy hatrany no anokafantsika ny fampalalam-baovao amin'ity hariva ity. Nivoaka tamin'ny fomba ofisialy androany ny valim-pifidianana vonjimaiky tamin'ny fiodinana voalohany tamin'ny fifidianana filoham-pirenena nataon'ny senit. Efa nampoziny I Jean-Louis Robinson sy Era Jonarmampianina no hifanandrina amin'ny fiodinana faharoa raha ity tatitry ny senit ity. Fahatelo kosa Ajo Andrianarivelo. Ny farana androany ny anjara asany ity vao miara-mahaleo tena misana ny fifidianana mandritra ny teteza mita ity tamin'ny fikarakarana ny fiodinana voalohany. Nisy ny lesoka tokony harenina. Isany mpifidy voasoratra anarany 4,700, 5,000, 8,000, 7,000 amin'ny mpifidy 5,700, 5,000, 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
dimy amin'ny valopolo. Tsy nisy niova tamin'ny tombana hatramin'izay ny valin'ny fiodinana voalohany, nambaran'ny senita tamin'ny fomba ofisialy androany. I Jean-Louis Robinson, izay manana salany saraiky amby roapolo faingo folo isanjato, sy Hery Rajaonarimampianina manana ta dimy ambin'ny folo faingo telo amby sivy folo isanjato, no hiakatra ny fiodinana faharoa.
Anjaran'ny fitsarana manokana momba ny fifitianana kosa, izay tompon'ny teny farany, no anapaka izay tena ho lany amin'ny fiodinana faharoa aorian'ny fijerena, ireo taratasy fitarainana maro voaray. Ny aiko kosa ny filohan'ny senita, fa maro ireo lesoka tokony ilana fanarenana. Misy fiantraikany amin'ny isan'ny vatomaty ny fahadisoan'ny kazy, nataon'ny biraom-pifidianana miaro'ny totalin'ny vato azon'ny kandida. Satria hita tokoa, fa noho ny amaroan'ny mpilatsaka fidiana na noho ny tsy fahampian'ny fahalalana ananan'ny mpitambana ao birao fanatsaham-bato sy ny mpanisa vato dia matetika tsy mitovy ny isa milaza ny fitambaran'ny vato manan-kery amin'ny birao fividianana ka maromaro izy ireo no voakasika izany. Ny amin'ireo antota taratasy fividianana tsy azo tandrahana satria hita nandritra ny fararahamasona tao fa nisy ireo birao fanatsaham-bato izay tsy nitondra afa-tsy ireo taratasy ndatsabato nampiasaina tamin'ny raharahan-datsabato fa nanadiny kosa ny fitanana tsoratra ny raharaham-pifidianana sy ny taratasy fanisam-bato ary ny lisitra ny fanamaria tsonia. Ifantoka amin'ny fikarakarana ny fifidianana fiodinana faharoa sy ny fifidianana solombavam-bahoaka indray ny senita manomboka izao. Momba ny lisitry ny mpifidy sy ny karam-pifidianana dia efa mandray an-tanana izany ity vao miera ity amin'izao fotoana izao. Mety hisy lista dity fa anjaran'ny assemblée générale no anapaka amin'izay fotoana izay. Inona no tapahan'ny assemblée générale hiditra d'office ve le olona mety omi araka filazako teo a sa hisy lista dity fa rehefa misy ny didy izay ho avoaka ny fitsarana. Fa mbola veriko foana hoe ny lista dia tsy mivoa. Tsy hoe mamerina manao révision systématique ny liste électorale indray. Izay aloha izany dia tsy misy izay zavatra izay. Fa ilay omi, ilay article 31 izany no jerevantsika izao hoe inona ilay atao hoe omi dia izy ilay fanazavaintsika teo ireny. Ivelan'ny tetiandro no misy an'izay hoe fampidirana andreo omi ireo izay. Ohatrany ahoana indray izany no fandaminana an'izay hoe tetiandro fifidianana an'izay. Ao anatao firy andro no anaovana. Anjarany rehefa nomena fepotoana izany ireo roatsamangaikanay a akan'izay karne izay a farafaratsy ny androany na rapitso a dia amin'ny herinandro ambony izany dia ho azonay a izay lista izay ho alefan'ilay centre informatique de district aty aminay ity dia ho hitantsika eo ilay izy. Naneho famatorana demokratika ireo vahoaka malagasy ho ny filohan'ny vao miera-pirenena, misahana ny fifidianana nandritra iny fiodinana voalohany iny. Antenainy arak'izany, ny itoizan'izany mandritra ireo fifidianana mbola ho avy rehetra. Samy manana ny fandraisan'ny vokatra navoaka ny senita avokoa ireo kandida izay nanatrika teny an-toerana tsy ny lopava kosa ireo mpiara-miombonantoka vahiny fanadihadiana. Mivelatra ny kandida Jean-Louis Robinson amin'ny fifidianana dingana faharoa taorian'ny fanambarana ny vokatra vonjimaika ofisialy notanterahany ny senita androany. Tsy mbola niresaka firy nefa ity kandida ity ary ny fampidiniana amin'ny mpikambana na io avy amin'ny antokoavana na io avy amin'ny ankolafy firavalomana no hafahana mamaritra ny paikady manaraka. Ambarako tsy ampahambahana fa nandresy ny fanahy. Nandresy ho an'ny fanahy satria ny hery na ny vola dia tsy maharesy ny fanahy. Voalazako teo ary manao antsoava teo hoe andao ampisehontsika ireo taranaka mapara ny firaisankina malagasy. Fotoana amin'ny famelana zao a, fotoana amin'ny firaisankina zao a mba iadintsika amin'ity fahantrana zay manitsikitsiko amin'izao fotoana izao. Ho an'ny kandida ira jaonarymampianina izay mitana ny larana faharoa manoloana ireo fitirina maro mipetraka eny amin'ny CES dia milaza ity farany fa tsy mitombona avokoa izany. Tsy nisy ihany koa ny fivoriana izay nitanterahana tatsy Maurice rano nambarany ity farany. Misy fanakanana izay tsy mitombona ilay izy a fa dia za mahatokony ny fahendren'ny CES izany a amin'ny hitsaranana izy ireny. Tsy miova ny directeur de campagne koa andreo matojo barsoni ny directeur de campagne koa fa reny ilay ataoko hoe vaovao a izay tsy mitombona izay ahely etsero a ho fanelingalenana fa dia tsy anakana ny firosoan'ny dia izany. Ho an'ny kandida Ajonrenanarivelo dia nilaza ity farany fahefanehoana taminy avokoa ireo kandida rehetra raha nanontaniana amin'ny mety fanohanana kandida amin'ny fifidianana dingana faharoa. Atreto dia mbola misy ny fampidinihan'ny mpikambana vao isy ny hevitra hivoaka ho hiditrany ny kandida Ajonrenanarivelo. Ny kandida rahateo izay mbola tsy nahita ny programa anasan'ireo kandida roa ireo. Kasika kosa indray ny filazana ny fanatanterahana sy ny fisian'ny fivoriana tatsy Maurice dia nanambara ity farany fa teto Madagasikara hatrany ny tenany. Za aloha tsy niala teto Madagasikara fa saina ataoko hoe andeha lasana fanaovan-gazety lasa asana romancier mamorona tantaraka. Tsy haiko moa inona nytanjon'la famoronana tantara izay na avinao zany fa kalazakeo anao fa za teto Madagasikara kinona no lehako tany amoriz
plus précis. Ah, mbola tsy misy fanapakevitra va tsy tsy zarery any koa manapakevitra fa ny malagasy miara-miainga rehetra rehetra manana programa nasa izay ny programa gamba isan'ireo nanana programa voasoratra ary nizaraina tamin'ny mpifidy izay a dia ho hitanay eo a raha mahafaly an'izay hetaheta n'lay olona ny fidy anay izay a ny zavatra amin'iseho ao manaraka ka mbola tsy nahita ny programa ny zareo a satria nantaniko izy mbola tsisy samy manana dia izay tsy misy ny anay izay tombontsoan'ny firenena ny zava-dehibe fa tsy niresaka alliance sy ny zavatra maro samihafa izany inona ny mahasoa ny firenena izay foana ny fampelezan-kevitra nataonay a nandritra ny ray volana dia zay mahitana tombontsoan'ny firenena ihany foana koa no mbola toizanay hatramin'izao matoa ny rotsaka dia ho an'ny madagasikara ho hitantsika eo izay fanapaha-kevitry ny fitsarana moa amin'ny zavatra misy atao amin'ny firenena dia ny zava-dehibe angambany a dia ny fahafantarana fa hoe matoana ataony fifidianana dia iverenana amin'ny ara-dalàna ary tamin'ny fifidianana teo iny a dia ny anay dia tsotra fotsiny ihany hoe fotoanany izao a mba handanan'ny madagasikara ny amin'ny tena lalan'ny fampandrosoana sy ny fanarahan-dalàna tanteraka amin'izay. Ho an'ny kandida izay manana vato aotra faingo dia nilaza ny profesora Tendrazanarivelo fa tsy dia nisy nanantina loatra izy ireo. Ho azy ireo dia ny fanomanana ny fampelezan-kevitra ho an'ny fifidianana solombavam-bahoaka no tena imasoana. Ary tsy tratra ny rendrarendra izy ka dia hiatrika fifidianana fandroa indray satria mpitarika ny tokony tenako dia misy kandida solombavam-bahoaka maromaro dia izara traika efandro zalahy mba tsy ho 0,0 izy fa mba holany amin'ny manaraka. Ho andre olo manakaja vahiny kosa indray dia mbola tsy nisy naneo ny heviny izy ireo manoloana ny vokatra vonjimaika navoakan'ny senitandroany ity. Anisan'izany nisy olo tena maritra ny firenena mikiambana Fatimasa Mora. Araka izany dia mbola samy mifampienoeno ireo kandida ary mbola tsy misy samylaza ny zava-misy marina manoloana ny mety fifanoanana ao anatiny izay dingana faharoa ny fifidianana filoham-pirenena izay izay ara-dalana amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka. Efatra amin'nyzato hatramin'ny androany maraina ireo fitarainana voarain'ny CES ankoatran'ireo izay mbola any amin'ny pôsitra somary tsy dia nitondra fanazavana mahafa-po loatra nefa ny filohan'ny CES mahaloana ny fanontaniana izay napetraka ny mpanao gazety fanadihadiana. Nambaran'ny filohan'ity andrim-panjakana ity anefa fa ho tratrarin'izy ireo ao anatin'ny fotoana voafaritry ny lalàna ny famoanany didy mikasika ireo fitoriana izay voaray ao am-pelatanany. Ny mahagaga dia 5 andro nananan'ny CES hatramin'izao nefa dia mbola tsy nadinika ny antoza taratasy ireo mpikambana. Efatrambizato ny voarainay androany maraina zany ka tsy ferana zany izay nalefa amin'ny alalan'ny pôsitra zany fa ny nateriny any an-tanana sy ny tao anatin'ny pli ta anatin'ny document elektoro zany dia misy 7 zany izy amin'izao fotoana zao. Anatin'ny fempotoanan'ny voalazan'ny lalàna zany tsy maintsy ho avoakanay zany izy 5 andro aorenan'ny androany zany mbola tsy nivalianay lay izy satria voandroany zay manomboka zao zany dia andinika momban'la rekety zany. Somary mifanohitra ihany nambarany ity filohany ny fitsarana manokana misanany fifidianana ity satria dia nilaza ny tenany fa ny fitakiana ny fampitanany vokatra no tena maro anisa amin'ireo fitarainanareo. Eo ihany koa ny fangatahana fanafoanana vokam-pifidianana tany amin'ny birao mpandatsaham-bato noho ny tsy fanarahan-dalàna izany hoe efa nijery ny antota taratasy ireo mpikambana eo anivin'ny CES ireo. Rakaraka n'la zava-misy sy ny profoetin'la olona ao zany la izy ka mba jerevinareo tsara ny texte dia misy utilisation de bien publique dia efa misy sazy manandrefa an'izay ny utilisation de privilège de la puissance publique dia misy sazy koa manandrefa an'izay zany ka tsy ilaza hoe fa nisy nanao an'izany ve sa tsisy nanao an'izany satria mbola tsy nitsarainay la izy dia tsy fantatro ny vokany. Tsy hitovy ihany koa araka izany ny vokatra izay avoaka ny senita sy ny CES no ity farany izay manana fahefana manafoana vatona kandida iray na manova izany ihany koa. Ny profiana nefa no afahana manao izay fanafoanana izay na tsy
Efa taona no nampiatona an'i Madagasikara tamin'ireo fianakaviam-be sivondrona iraisam-pirenena. Efa taona ny andrasana ny fitondrana lany amin'ny alalan'ny fifidianana demokratika. Ampiheveran'i Madagasikara eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ny dingana izay efa natao hoy ny mpanelanelana tamin'ny krizy avy amin'ny vondrona iraisam-pirenena. Leonardo Simao fanampanazavana. Le résultat démontre la volonté du peuple malgache pour un changement vers la véritable démocratie. Et je crois que dans les étapes à venir, le peuple malgache va se comporter de même sorte pour que les élections de 20 décembre aient aussi un résultat heureux. Pensez-vous que Madagascar a effectué assez d'étapes pour retrouver sa place dans le concert du monde? Bon, c'est clair parce que lorsque le président va prêter serment, et le lendemain, toutes les portes sont ouvertes pour que Madagascar reprenne sa place dans toutes les assises internationales. Mbola iverenantsika ny mahakasika izay vokam-pifidianana izay fa mbola mijanona eo amin'ny pejy politika ihany isika. Nivoaka androany fanendrena mpisolo toerana, ireo ministra milatsaka ho vidiana solombavam-bahoaka. Ao anatin'izany hitazona ny toeran'ny ministry ny fitsarana, ny ministry ny adi-tany Rakotoarsoa Florent, ministry ny fahasalamam-bahoaka Ramatora Voamalala Olga, izay sady ministry ny mponina sy ny raharaha sosialy, ministry ny rano Andriamatoa Repoza Julien izay mitaina ny andraikitry ny prime ministra lefitra mihadidi ny fampandrosoana sy ny fanajariana amin'ny tany, ary ministry ny fizahantany Andriamatoa Andriamanjato ny asina, ministry ny pôsitra sy ny fifandraisan-davitra any teknolojia vaovao ankehitriny. Tsy mbola misy kosa arak'izany fanendrena ho an'ny filohan'ny delegasiona manokana ho an'ny Antananarivo sy ny talea jeneraly ny fiadidiana ny Tetezamita. Eo amin'ny pejy eo amin'ny toekarena kosa indray, lantsina sipanivana saingy tsy lanin'ny maro anisa, izay no azo amehezana ny fandalovan'ny volavolan-dalàna mahakasika ny tetibolam-panjakana amin'ny taona 1500. Ny 50% amin'ireo 4700 mpikambana eo anivon'ity andrim-panjakana Tsimbazaza ity ihany no tonga nandany ity volavolan-dalàna ity androany maraina. Orakoraka ny nasetrin'ireo mpikambana eo anivon'ity andrim-panjakana ity ny filazana fa tsy lany ilay volavolan-dalàna. Raha ny fanazavana voaray dia fantatra amin'izao fotoana izao fa efa manomboka manohana ny fifidianana solombavam-bahoaka any amin'ny faritra ny aviny avy ny ankamaroan'ireo mpikambana sasany. Ny alatsinainy izao no fantatra fa iveriny Tsimbazaza ity volavolan-dalàna ity ka ny maro anisa na tsy no tonga eny dia tsy maintsy ho lany ity volavolan-dalàna ity. Ia, ny zavatra nitranga izany taty dia lany Tsinasipanivana ny laty finasa tamin'ny fivoriana voalohany, fa nefany tsy matakatra ilay korôma izany nisan'ny voro tonga teo a, dia ohatra ny lalàna rehetra moa izany fa tsy maintsy miandry fivoriana andro manaraka indray izany ilay izy a, dia amin'izay fotoana izay tsy hisy ny korôma fa izay tonga eo a, fa niriana fotsiny hoe betsaka noho ny androany no andany azy izany. Raha ny marina dia tsy dia misy fiovanana tamin'ny taona 1800 le projet de budget io izany a, fa ny particularité fotsiny a na ny mampiavaka azy izany dia ny hoe ny fomba nentina namorona azy izany a dia tsy mitovy amin'ny isan-taona. Teo anelanelan'ny taona 2020 ahitana fitomboana ny opapana ny fandaniana ataon'ireo ministera sy ny andrim-panjakana malagasy voakasika izany. Ny fandaniana mifandray amin'ny fivezivezena ka ampiasana ny sekaly izay mahatratra 70 miliara ariary ka raha 270 miliara ariary izany tamin'ny taona 2020. Izay no nivohitra tao anatin'ny famelabelarana nataon'ny raobamanana Orlando talea jeneraly ny tahirim-bolam-panjakana Omaly tetsy amin'ny Carlton, nandritry ny fionana isaky ny telo volana ny GEM-na nivondrin'ireo mpandraharaha eto Madagasikara. Narindra Randrianomanana. Tsy tokony ohatra ny 80 miliara ariary ny fandaniana ilaina raha ny finafinana entiny raobamanana Orlando talea jeneraly ny tahirim-bolam-panjakana. Ny fotoana fisian'ny krizy no mampiakatra ny fandaniana ataon'ireo sampandraharam-panjakana nefa tsy mety ho maro toerana ny toekarena eto amintsika. Ny misy a krizy politika dia mandeha daholo a ny fanararaotana tsy ity ihany fa ny hatramin'izay dia mandeha foana fanararaotana, mandeha ireny hosokosoka isan-karazany ireny, mandeha ny fanararaotana tamin'ity moa izany a dia misy an'io resaka sekaly io, fa ataoko fefa hita ny vahaolana momba an'io a, ato dia efa ny resaka karatra no
iesana ary ny karatra dia afahantsika mifea ny fandanindanimpona sy ny fanararotana samihafa amin'ny sek carburant. Lohahevitra novelabelarina omaly tetsy amin'ny kalitaona nosy ny tetim-bolam-panjakana sy ny sakana ho an'ny fampandrosoana ratoekarena. Anatsarana sehatry ny fitantanam-bolam-panjakana no antoky ny dinika nandritry ny fivorian'ny GEM omaly io. Sosikevitra narosy ny fanatsarana sy ny fanadiovana ny fitantanam-bolam-panjakana eo anivon'ny ministera sy ny andrim-panjakana. Ary eo amin'ny fomba raha ny fanangonana ny hetra zao azo atao a anafahana mba hoe miady a amin'ity sehatra informel tsy dia haiko loatra moany zay mahakasika sy folo isanjato ny fandrarana eto a Madagasikara mba hampitomboana ny vola miditra ao amin'ny fanjakana zany io. Nivoaka nandritra io fivoriana omaly io fa ankoatry ny vola ao amin'ny kaonty manokana tantaniny tsy afaka manara-maso mivantana ny fandaniana atao eo anivon'ny tahiram-bolam-panjakana ny mpiasa valonjato sy arivo ao amin'ny trésor. Pejy hafa kosa indray anisan'ny taranja ianarana ny amin'ny ambaratonga fototra ny education physique et sportive na ny EPS. Maro amin'ireo mpampianatra ny taranja ity no tsy manaraka fanofanana manokana momba itsany fanabeazana izany. Araka izany, miantraika ny amin'ireo mpianatra mivantana ny vokatra izay tsy fanarahana fiofanana ataony mpampianatra izay. Androano nanomboka ny varavarana misokatra tetsy amin'ny Ecole Normale Supérieure tetsy Ampefiloha fanofanana ho an'ny mpanabe sy mpampianatra no imasony ity sekoly ambony ity ary anisan'ny hofanina amin'izany ireo maniry mpampianatra EPS. Fanadidiny Nandriana Rajanson. Mpampianatra EPS maro eto Madagasikara no tsy nanaraka fanofanana manokana momba ny fanabeazana ara-panatanjahantena. Hita taratra izany amin'ny fifehezana ny fototra tokony hananana amin'ireny fanadinana ara-panatanjahantena ireny. Any amin'ny sekoly tsy miankina fanjakana no tena hitana ity tranga iray ity. Hamaivan'ny tompon'ny sekoly ny taranja EPS ka kely kokoa ny vola tokany ho an'io taranja io raha oharina amin'ny taranja hafa, misy fepetrana manokana takiana ho an'ireo mpianatra taranja EPS. Voalohany indrindra ny kandidan'ny EPS dia manana lavana. Manana fahaiza-manao manokana amin'ny matiera iraisana, manana fahaiza-manao manokana amin'ny matiera toka individuel ary tsy maintsy mahay natation zay ny EPS, zay zany ny baziny. Fa raha resaka fahalalana connaissance dia tokony manana connaissance velatra be ny EPS miditra daholo ny taranja rehetrarehetra, misy fitahany français, anglais, histoire, géographie, misy fizika, misy siansy naty, zay takiana daholo amin'ny connaissance générale amin'ny olona zay anao EPS satria raha tsy malala an'izany izy a dia tsy afaka hitantana an'le mpianatra satria ny mpianatra zay hofanina ao EPS a mpianatra tena mivelatra amin'ny lafiny rehetrarehetra ary zay ny idiran'ny artistika amin'le LMD amin'izao fotoana izao amin'ny EPS. Etsy an-dany ny rano fanazavana azo to amin'ny tompony andraikitra tokony avy ao atao amin'ity sekoly ambony ity avokoa noho ny voaka izay mpampianatra misahana an'io taranja io. Etsakilan'izay nefa misy ireo mpampianatra noho nisitaka an'i Madagasikara nanaraka fiofanana manokana momba ny fampianarana EPS. Ny formation narahako indray zany a dia za ndray zany nianatra tany an-dafy dia tany an-dafy zany raha nianatra tany Kore zany a dia tany zany io formation no azoko tonga matatia dia nitatia zany efa nanao formation koa tamin'ny didieka dia nitambatra zany ireo a sy ny fikaroana zay zavatra nataoko samorery zany a dia zay noentina lalana ampianarako mikisy. Mila fandrindrana, fahaiza-manao sy fanomanana fa indrindra fiofanana ny mahaprofite gym. Isan'ny fepetra tsy azo hitifirana ny fifehezana ny fifandraisana ny mpianatra. Le mampiavaka le nahazo formation zany satria ao amin'ny UNS zany a mianatra manao anatomia zany, mianatra anatomia ao, manao fiziôlôzia ao, manao psikôlôzia ao satria ilaina amin'le fampianarana zany zay zavatra zay satria rehefa mba ivoa rehefa mivoaka avy ao zany a olona mba famatianina na mafantatra tsara ny problema zay vatan'olombelona rehetrarehetra io a na ohatra misy accident le ankizy any eny mpanaovana activité physique eny dia mba fantatra ohatra satria efa nianarana daholo mikasika vatan'olombelona rehetrarehetra zany. Zay zany le mampiavaka le izy amin'le olona tonga dia samborona fotsiny na misantoka, tsy misantoka moa zany fa afaka manao activité physique izy dia mandeha mampianatra amin'ny lycée ary mampianatra amin'ny nefa tsy voafehany zany le zavatra dia lasa simba le carrière le EPS. Atreto aloha mbola tsy misy ny rindran-damy mipetraka amin'ny hoe tokony hampianatra na tsy tokony hampianatra EPS ny olona iray. Androany nanomboka ny varavarana misokatra teto amin'ny UNS teto Ampefiloha. Tiliana manokana amin'izany ireo mpianatra vao afaka bakalorea. Fampahafantarana ny sekoly seho ara-kolontsaina no natao teto amin'ny UNS androany ary rapitso kosa no itoeny akatso ny lalao ara-panatanjahantena. Raha ny fantatra, andihan'ny fahatelo amby telopolo izao ny mpianatra eto amin'ity sekoly ambony ity.
na ny fakana permis na ny fanitarana izany samy mila alalana sy fepetra manokana maro ny fireo mihevitra fa tsy ilaina ny miverina mianatra rehefa hanampy ny taratasy fahazoana mitondra fiarakodia amin'ny trangana tsy fanarahana ny lalana mifeny fifamoivozana ka mahatonga lozam-pifamoivozana no miantraika amin'ny hafa ny tsy fahatombana ny permis kolokolo no hafana mandingana ireo ambaratonga mpahefana azona manampy permis fanadidiana Akamonin'ny paka permis sa tsy fisin'ny fandrindrana mazava eo anivon'ny ambaratonga mpahefana kolokolo avy amin'ny andaniny sy ny ankilany no ahafahan'ireo mpamily sasany mampitombo ny kategorian'ny permis misy amin'izy ireny no efa nitondra fiarakodiana andritry ny taona maro matoky tena fa ay avokoa ny abean'ny fiarakodia rehetra hoentiny misy ihany koa ireo tsy mahay saingy mila taratasy fanamarinana aingana ka atao fotsiny izay azahoana azy ny ankamaroan'izy ireny ao amin'ny toerana fakana permis matetika no isiny kolokolo ka azahoana fotsiny manampy permis anao no aferafera any izany fa tsy hoe tsy voatomboka any amin'ny fivondronana zany de tratra amin'ny polisy izy ilaindray tsy voatomboka any amin'ny faritany zany e permis eo amin'ny faritany eo misy mpanera aho zany betsaka mpaneranera ao de ireny ndesany de ireny mavita reo le permis zany tsy haiko le azahoany an'le permis fa le am'le fampiasana an'le permis zany ny hita hoe olona tsy nianatra izy efa izy mandeha ny an-dalana zany tsy malala priorité sy ny kôdy zany izy am'le lalana telopolo isam-bolana eo ny permis avoakan'ny toeram-pampianarana mamily fiarakodia isam-bolana manodidina ny 100 000 arak'izany no mahazo permis eto Antananarivo renivohitra isam-bolana amin'ireo auto-ecole manodidina ny 70 nahazo alalana manokana amin'ny fanjakana ny 20%-ndreo dia fanampiana ny alalana hitondra fiarakodia manaraka ireo sikajy misy arakaraka ny abean'ny fiara tsy ny olona rehetra no afaka manampy ny fahazahoana alalana mitondra fiara fa misy ireo fepetra tokony araina voalohany aloha dia tsy maintsy efa manana permis be mihoatsy ny heritaona izy ary raha ohatra hoe permis C no alainy dia efa tsy maintsy feno 20 taona izy moa raha permis D dia tsy maintsy feno raiky amin'ny 20 taona vao mahazo maka ny permis catégorie D mitondra olona zany olona salama arabatana vao mameno permis zay mantsy le extension zany hoe olona manana visite médicale zany vita tany amin'ny BMS na tato amin'ny hôpitaly Joseph raha vangan-jaina valina ny lozam-pifamovozana no isan'ny telo voalohany mahatonga ny fahafatesany eto ambonin'ny tany ka ny taratasy fahazahoan-dalana osika na ilay antsoina hoe permis vorontsiloza no tena antony mahatonga izany ny ampianana ny lozam-pifamovozana hatramin'ny 50% ny tanjon'ny Bianco tamin'ny fanadiadinana taony mahakasika ny kolokoly amin'ny fakana permis de conduire tsy fantatra ireo olona manao permis osika raha tsy rehefa voasazin'ny polisy na rehefa sindra lozam-pifamovozana satria moa tahaka ny fanaovana taratasym-panjakana rehetra dia misy risika na kolokolo tokoa amin'ny permis de conduire miaingy zany a any amin'ny fanadinana mandalo a any amin'ny reo fepetra ary indrindra any amin'ny reo rafitra izay mpanatanteraka an'izay fanaovana ny permis de conduire zany reo rafitra moa zany a any amin'ny sekoly fampianarana na auto-école any amin'ny ATT na ny agence de transport terrestre any amin'ny SIM na ny centre d'immatriculation routière dia mety hisy risika an'ireo zay a fantika an-dalàna kolokolo zay avokoa misy ny sosikevitra natolotry ny Bianco ka anisan'izany ny fanomezana lalana manontolo ministera iray mamoaka ny taratasy fahazahoana alalana mitondra fiarakodia ny fanovana ny permis ho permis biometrika ny fampiasana ny fiarampanjakana amin'ny fanatanterahana ny fanadinana iverenantsika kosa ny pejy politika tsiraikitra indray androany ilay fitaoman'olona saika nataon'ny teo anivon'ny APRN tetsy akorindrano mitondra fanazavana amin'ny antony tsy nahatotosa ity fihetsiketsehana ity ipetraka hotony aina io ariva io tetsy amin'ny motel Nosy tsy fampiana taratasy izay ny voalaza fa antony nanakanana ity hetsika ity tetsy ankilan'izay nanamafy ity mpitarika ny APRN ity fa tsy hijany ity hetsika ataon'izy ireo ity fa tsy maintsy mbola hitohy raha ny fantatra ihany koa anomboka ny hetsika ny any amin'ny faritra ka hanomboka izany any Tomasina sy Mahajanga amin'ny herinandro avy izao azo everina ihany koa nisin'izany any fianaratsofana mpanazavana zahay dia mametraka ny fialatsiny fialatsiny araka n'ireo amin'ny olona satria lasin'ny olona zahay nefa ny zava-misy efa taorianan'ny filazanay nisan'ireo filazana hoe tsy azo atao le izy rehefa voahaza reo hoe tena le lalàna no maharezete anazy
dia tsy maneno. Vaovao ara-panatanjahantena, manana ny avo teknika tokoa ireo mpifaninana rehetra eo amin'ny fiadinana ho tompon-dakan'i Madagasikara eo amin'ny taranja handball izay totosaina etsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena. Mifampitantanteraka ireo mpifaninana na eo amin'ny lehilahy na eo amin'ny vehivavy sokady senior, na izany aza nefa dia mitarika ny avy any faritra atsimo amin'ny ankapobeny fanadihadiana. Ny fiadinan'ny tompon-dakan'i Madagasikara eo amin'ny sokajy vehivavy sy ny lehilahy izay atao atsy ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena. Ho an'ny taranja handball, mazava ny fandresen'ny Asko Avantiliara raha ny fanatrika tany tenor avy any Diana izy ireo tamin'ny 25 no 7-10. Adiny samy avy taona Lamanga kosa ny feonina teo amin'ny ASSM sy ny ASPCA ary ny voany ty voalohany ho mpandresy tamin'ny 28 no 9-10. Nanao izy io hafa ny ASBCI avy any Orombe izay ny fandona tamin'ny Kospen avy any Boena ary ty voalohany no nivoaka ho mpandresy tamin'ny 30 no 20. Ny ASBCI avy any Orombe kosa dia niondrika teo anatrehan'ny ASBCA avy eto Analamanga tamin'ny 20 no 20. Zareo aloha zany somary mafimafy ihany fa na izany azy ena no mafy dia iny ny vokatra. Izy aloha ny zakanay ilay izy fa nay ohatrany hoe sampy effort fizika kely. Adiny samy teto Analamanga kosa ny feonina teo amin'ny ty ASBC sy ny ASSM mary ny voany ty voalohany ho mpandresy tamin'ny 20 no 40 ary izy ireo no nitarika teo amin'ny 30 minitra fidirana voalohany tamin'ny 30 no 9. Izay ny makasika ho an'ny vehivavy fa teo amin'ny lehilahy kosa indray dia nisaraka tamin'ny 20 no 20 ny ASBCT avany tiliara sy ny ASSM avy eto Analamanga. Tsy tonga ny atrika ity fionany ity kosa ny ASCO avy any tiliara tokony fandona tamin'ny zanakavaratra izy ireo ary dia mazava ny lalany zanakavaratra treto. Nivoaka ho mpandresy sy nanoloanan'ny sportine ny tsara hofana avy any an-tsanana tamin'ny 25 no 20. Ny adi ny adi ny fionona teo amin'ny zanakavaratra sy ny ASSM avy eto Analamanga ary saika ny fandimbiasana trany nisa teny amin'ny tablao ary ny fandimbiasana ihany koa ny fanafihana ho an'ny andaniny sy ny ankilany ka nisaraka tamin'ny 20 no 20 tao anatin'ny fepotoana 30 minitra indroa minitra ny zanakavaratra sy ny ASSM. Ity ho an'ny rapitso ity fananana ho an'ny fiadinana tompon-dakan'i Madagasikara eo amin'ny handball ity ary ny alahady kosa nanaovana ny lalao famaranana eo amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena. Mifarina atreo ny fampahalalam-baovao tamin'ny ity hariva ity tomboky lasy tomboky vavy. Isaora ianao no naraka izany hatramin'ny farany. Ny sampana fampahalalam-baovao dia mbola mamefy fotoananao rampitso amin'ny ora tahaka izao veloma toko.